Ivavaka sika raha misaosanao zahay raha Jesosy raha fa nosy hanao dra sy nisy ny avy tahô aby zahay lako tahô eza se rako ny boka Faradofay, ny boka Diego, ny boka Tomasina, ny boka Morondava, raha eraky ny Madagasikara raiky manontolo ty hô dra avy tahô aby. Ny boka Andafiagna aby dra avy tahô. Soa raha hanao dra soa vatany anjao fa sy voniky manday anay tahô anao fa dra mbo omenao anay koa ny zakanao dra lako anio nanomboko maly dra mbo misy herignandro koa ny hagnomezanao anay ny zakanao fe ny mampalahelo Jesosy dra mahery loha zahay fa sy mahery loha sasy aza fa mola ko mangataka aminao se zahay fagnahy masy avao zigny sainay mba ho tanteraka aminay ny fanevan'ty fivoria tiky hoe miova amin'ny fagnavaozagny say hamataranjareo ny sitrapon'Andriamanitra. Izany ny angatahanay amin'ny agnaranao Jesosy mba ho tanteraky vatany eo amin'ny fiainanay. Saotra Jesosy eo. Amen. Voalohany dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika. Nomeny indray ity isan-keritaona faha 7 eto Ankaramalaza ity. Ary dia faly miarabantsika rehetra amin'ny anarany Jesosy. Lahateny no anjarantsika amin'ity tolakandro ity. Lahateny mitondra ny lohateny hoe ny ritualy sy ny liturgia eo amin'ny fiainan'ny fiangonana. Ny ritualy sy ny liturgia eo amin'ny fiainan'ny fiangonana. Manana boky kely zay tsika ity izay mitondra ny lohateny hoe liturgia sy ritualy FLM. Ary dia nasiana fanavaozana izy io dia navoaka ilay version vaovao tamin'ny taona 2012. Ary dia io perkupa azafady liturgia sy ritualy FLM no avaozina io no miasa eo amin'ny sahany FLM amin'izao fotoana izao, na eto Madagasikara izany na any ivelany. Dia rehefa mandinika tsara io liturgia sy ritualy no avaozina io isika ho an'izay mandinin-javatra moa fa misy koa ny fifoazana moa dia tsy mandinika io boky eo ampelantanany izay ampiasaina isaky ny alahady io fa ho an'izay mandinika sy mijery tsara dia misy fizarana roa lehibe ao. Ny fizarana voalohany dia manomboka eo amin'ny pejy fahatelo amin'ilay ritualy sy liturgia sy ritualy no avaozina nivoaka tamin'ny taona 2012. Pejy fahatelo hatramin'ny pejy fahatelo amin'ny 70 dia nomeny mpandahatra azy lohateny hoe liturgia. Dia manomboka eo amin'ny pejy faha-4 amin'ny 70 hatrany amin'ny pejy faha-400 dia misy ny ataon'andahatra azy koa hoe ritualy. Ary dia ireto avy ireo nalahatry ny mpandrindra sy mpandamina n'io liturgia sy ritualy FLM vaovao io ao anatin'ny fizarana voalohany hoe liturgia. Zao no hita ao. Voalohany, liturgia fanao amin'ny alahady maraina tarihin'ny pastora. Ny faharoa, liturgia fanao amin'ny alahady maraina tarihin'ny katekista na loolona. Fahatelo, liturgia fanao amin'ny alahady hariva. Fahaefatra, liturgia fanao amin'ny fampandraisana any an-tranony ny marary sy ny olona tsy afaka. Fahadimy, liturgia fanao amin'ny fampandraisana ny marary raha misy mahamaika. Fahenina, liturgia fanao amin'ny vavaka ho an'ny mpanala fanadinana. Fahafito, liturgia fanao amin'ny fisaorana aorian'ny fanalana fanadinana. Fahavalo, liturgia fanao amin'ny fotoam-pivorian'ny KTLM na ny tanora izany. Fahasivy, liturgia fanao amin'ny fetin'ny taranaka na jobily. Fahafolo, liturgia fanao amin'ny fanompoam-pivavahana ho an'ny ankizy. Efa manomboka ho valaka sady ny sasany.
Faha 12 liturgia fanao amin'ny fivavahana kobanandro amin'ny andro pasiona. Faha 12 liturgia fanao amin'ny alakamisy masina. Faha 13 liturgia fanao amin'ny zoma masina. Faha 14 liturgia fanao amin'ny andro fifonana. Faha 15 liturgia fanao amin'ny fetin'ny voaloam-bokatra. Faha 16 liturgia fanao amin'ny andro firavoravoana ary faha 17 farany liturgia fanao amin'ny fetim-pirenena. Izay no voalahatra ao amin'ny fizarana voalohany antsoina hoe liturgia. Ireto indray kosa no voalahatra ao anatiny atao hoe ritualy. Ny voalohany ao dia batisa. Io ny voalahatra voalohany ao. Faharoa confirmation. Fahatelo fandraisana olona. Fahaefatra sodranam-panambadiana. Fahadimy fanokanana sy fanolorana piasa. Hitao daholo ny fanokanana piandry, fanokanana diakona, fanaovana ordinationany pastora sy ny sisa. Fahaenina fiatrehana fahoriana. Fahafito fandevenana ary fahavalo fanokanana trano sy tany ary fanaka sy fananana. Ny lohatenitsika eto nefa dia hoe ny ritualy sy ny liturgia eo amin'ny fiainan'ny fiangonana. Raha iresaka an'izay zany tsika dia izay rehetra no tany saiko teo zay no resantsika eto. Ka dia mialatsiny ampandahatra ny programa fa tsy ho tafaly eto tsika raha tsy amin'ny sivy alina. Vokatra zay tompoko, vokatra zay satria 30 minitra ihany no nomenahy anazavana ny ritualy sy ny liturgia dia nanapa-kevitra aho. Tsy hiresaka momba ny ritualy fa hiresaka momba ny liturgia ary tsy ny rehetrarehetra ny tany saiko teo no resako fa ny liturgia fanao amin'ny alahady maraina. Satria io no matetika atrehitsika isan-kerinandro. Kanefa mba hampitombona ihany koa ilay lohatenitsika hoe ritualy sy liturgia eo amin'ny fiainan'ny fiangonana dia any amin'ny famaranana any aho any aparany any dia hampifandray ny fiainan'ny kristianina ny liturgia fanao amin'ny alahady maraina amin'ny batisa. Mba ho feno zany ilay fanazavana. Ka ny liturgia fanao alahady maraina zany no tena ho voaresaka be eto. Fa any amin'ny farany aho vao ampifandray azy amin'ny ritualy anankiray dia ny ritualy batisa. Ao ka ny fanontaniana ho valiantsika ary. Ny fanontaniana ho valiantsika ao anatin'izao lahateny zao araka ny fahitanareo azy dia entiko amin'ny endrika fampianarana izy. Satria izay ihany koa no tandrefy ny lohatenitsika eto. Ny fanontaniana ho valiantsika dia zao. Inona no teolojia rakety ny liturgia fanao alahady maraina? Inona no teolojia rakety ny liturgia fanao amin'ny alahady maraina eo amin'ny FLM? Io ny fanontaniana voalohany ho valiantsika. Ny fanontaniana faharoa ho valiantsika koa dia zao. Ahoana no tokony hiainan'ny kristiana izany liturgia fanao amin'ny alahady maraina izany? Ahoana no tokony hiainan'ny fiangonana? Satria amiko mahatonga amin'ny resaka hoe kristiana, amiko ny fiangonana dia ny kristiana. Tsy ty trano be ity no atao hoe fiangonana. Fa isika tsirairay izao. Dia zay no mahatonga tonga dia avy hatrany any amintsika kristiana no mampiatra azy. Ahoana no tokony hiainantsika ny liturgia fanao amin'ny alahady maraina? Arak'izany dia izara roa zany zao lahateny zao, izara roa lehibe. Ny fizarana voalohany dia ny teolojia ny liturgia fanao amin'ny alahady maraina eo amin'ny FLM. Ny fizarana faharoa kosa dia ny tokony ho fiainan'ny kristianina ny liturgia fanao amin'ny alahady maraina. Izany hoe ny tapany voalohany teolojia, ny tapany faharoa kosa pratika. Dia feno ihany koa ilay mahapampianatra teolojia pratika ahy. Teolojia avy eo pratika. Hiditra avy hatrany amin'ny teolojia ny liturgia fanao alahady maraina ary isika. Tsara ho marina ety am-piandohana ialana tsiny ho an'ny reforme izay tonga eto na katolika na fiangonana hafa fa dia ny fijery luterana ny liturgia no ho resahintsika eto. Ny liturgia fanao amin'ny alahady maraina ary raha fijery luterana no hijerena azy dia zao. Misy zavatra anankiroa, misy lafiny anankiroa mandrafitra azy.
dia ny antsoy ny mpahay teolojia hoe lafiny sakramentaly sy ny lafiny sakrifisialy. Aza matahotra ianareo fa ho azavaiko io, fantatro hoe fifoazana no iresahako fa tsy mpianatry ny salita. Raha ny mpianatry ny salita manko izy tonga dia navelako eo fotsiny. Anjaran'ny zareo no manao recherche. Ny lafiny voalohany dia ny lafiny sakramentaly, ary ny lafiny faharoa kosa dia ny lafiny sakrifisialy. Ny lafiny sakramentaly amin'ny liturgia dia manondro izay ataon'Andriamanitra amintsika. Izany hoe avy any ambony midina. Andriamanitra no sujet, Andriamanitra no mpanao ny asa, dia isika no iharana. Izay no atao hoe lafiny sakramentaly. Izay ataon'Andriamanitra amintsika ao anatin'ny liturgia. Ary dia hita ao anatin'ny liturgia tsika izany, tahaka ny fampiekena heloka. Satria Andriamanitra mihitsy no mampiaiky heloka atsika ao anatin'ny liturgia. Ohatra zao rehefa avaka itsika ilay teny, indrindra eo amin'ny resaka famelan-keloka, dia misy an'ity teny tia hoe avy ary fandahatra isika hoy Jehova. Na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny ora-panala, na dia mangatsakatsaka tahaka ny sily aza dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Jehova Andriamanitra mihitsy no miteny amintsika. Io teny io mampiaiky atsika ny helotsika. Io zany dia azo antsoina hoe lafiny sakramentaly. Ny lafiny sakrifisialy kosa, ny lafiny sakrifisialy kosa dia ny avy ambany miakatra. Ny sakramentaly avy ambony midina, Andriamanitra manao ny asa mipaka amin'ny olona. Ny lafiny sakrifisialy kosa avy amin'ny olona miakatra makany amin'Andriamanitra. Mbola hisy fanampiny kely io ao aoriana kely ao. Zany hoe isika indray no sujet, isika no manao ny asa, dia Andriamanitra indray no manao azy. Io indray dia miseho, satria araka ny voalazako teo ny lafiny sakramentaly dia miseho amin'ilay fampiaken'Andriamanitra heloka atsika. Ohatra iray ihany io fa be dia be ny zavatra sakramentaly ao anatin'ny liturgia atsika. Tahaka ny fanambarana famelan-keloka dia lafiny sakramentaly io. Fa ny hira fiderana, ny vavaka fisaorana, ny fanekempinoana, ny rakitra, ireo dia zavatra avy ety amintsika, atolotsika an'Andriamanitra. Io no atao hoe lafiny sakrifisialy. Araka hatreto, sakramentaly midina, sakrifisialy miakatra. Ireo lafiny anankiroa amin'ny liturgia ireo no antsoy ny luteranina hoe lalàna sy filazantsara. Io no atao hoe lalàna sy filazantsara. Mba azo atsika izay io lazaina eto ary dia ho azavaiko indray koa ny atao hoe lalàna sy filazantsara. Dia atombontsika amin'ny filazantsara aloha. Atombontsika eo amin'ny filazantsara. Ny filazantsara. Inona ny filazantsara amin'ny luteranina? Ho an'ny luteranina ny filazantsara dia Jesosy ireriany. Araka ny tononkiratsika laharana fa 420 andininy voalohany, laharana andalana voalohany sy faharoa hoe Jesosy ireriany filazantsara soa. Fa rehefa miresaka an Jesosy anefa ny luteranina, raha vao hoe Jesosy no resahan'ny luteranina, dia miaraka amin'izay avy hatrany ny fanamarinana maimaim-poana. Jesosy tsy azo sarahana amin'ny fanamarinana maimaim-poana. Ary rehefa miresaka fanamarinana maimaim-poana ny luteranina, dia ny ao an-tsainy sy ny ao am-pony ary ny ao amin'ny fanahy ny maha-olona azy manontolo dia ny famelan-keloka. Jesosy fanamarinana maimaim-poana, famelan-keloka. Izany hoe ny filazantsara dia tsy hafa fa ny famelan-keloka. Ny ivo eo amin'ny famelan-keloka izay atolotr'Andriamanitra maimaim-poana ny olombelona mpanota ao am' Jesosy Kristy, ny filazantsara dia ny famelan-keloka. Misy filazantsara avy ao anatin'ny liturgia tsika sa tsisy? Misy ao. Matoky anaka voavela ny eloka ao. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny zanan'ilay tokana sy ny sisa. Dia mbola misy an'ilay teny mahafinaritra hoe izaho efa nandevina ny fahadisoanao tahaka ny fandevina ny zavona, ary ny fahotanao tahaka ny rahona, koa miverena amiko fa efa nanavitra anao ao ny sasany moa mandositra tsy fantatra ny antony. Misy famelan-keloka koa zany ao anatin'ny liturgia atsika, misy filazantsara. Zay ny filazantsara.
Itsy ny fanazavana ny lalàna amin'izay koa itsika. Ny lalàna dia misy asany anankiroa eo amin'ny loterana. Roa ny asan'ny lalàna. Ary vao miresaka lalàna ny loterana dia ny asany ny azy. Zay na tonga avy hatrany tonga dia niditra hoe lalàna ny faritana nefa ny ovatampoka ny fomba fiteniko hoe asan'ny lalàna. Ny azy ny asany eo amin'ny olona zay no amaritany loterana ny atao hoe lalàna. Ka roa io asan'ny lalàna io. Ny asan'ny voalohany dia ny antsoin'ny loterana hoe asan'ny lalàna ara-teolojia. Asan'ny lalàna ara-teolojia. Io asan'ny lalàna ara-teolojia io dia zao no ataony eo aminao. Io no mampahafantatra anao ny fahotanao. Ambarany aloha fa mpanota ianao hoe mpanota ianao. Dia avy eo koa ambarany ianao koa ny fahotana ataonao. Sady lazainy ianao zany hoe mpanota no be fahotana. Io manko matetika hoe manambara ny fahotany olona ihany. Zaho mpanota zany tsy lazainy. Fa aharihary ny mampanotahy, aharihariny koa ny fahotako. Izay no asan'ny lalàna ara-teolojia. Io lay zavatra ao anatsika ao lenenina isan-karazany dia misy ny sasany misafotra body fotsy efa 3 mbola teratsemboka ihany. Satria kitikitihy ny lalàna ara-teolojia. Mpanota ianao, inona nanaovanao an'iny, inona nanaovanao an'izao, io ianao fa menatra. Io no asan'ny lalàna ara-teolojia. Zany hoe ny asany dia mamolavolanao na hitarika anao eo amin'ny Jesosy, ho eo amin'ilay filazantsara. Satria tsy misy fanafody mahasitrana an'io raha tsy Jesosy irery ihany. Tsisy fanafody mahasitrana an'ilay nenina sy tsy fantatritsony izay anarany ao anatsika ao io afa-tsy ny filazantsara irery ihany. Izany hoe mifandray zany ny filazantsara sy ny lalàna ara-teolojia. Satria ny olona torotoro fosy manenina hoy ny Salamy 1:5-7 dia manenina tsy ataon'Andriamanitra tsinotsinona. Izany hoe ny olona iasan'ny lalàna ao anatiny ao ka manenina manatona an Jesosy tsy ataony tsinotsinona fa tolorany soamantsara ny filazantsara. Mifandray zany ireo. Fa misy an'io lalàna io ihany koa ao anatin'ny liturjiantsika. Raha ilay version teo aloha moa ilay liturjia teo aloha dia ny ao amin'izao no entiny manao azy hoe raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena ary ny marina tsy ao anatsika. Fa eto amin'ity dia ilay anio abolana no entiny maneho an'izay amintsika. Hoe izay manafina ny fahotany tsy ambininy. Fa izay mitsotraka mahafoy azy no azy famindrampo dia izay rehetra manafina ny fahotany raha vao mandrehan'io dia mangororo ao anatiny ao. Dia avy eo tolorana n'ilay famelan-keloka amin'izay rehefa avy eo hoe izaho efa nandevina ny fahadisoanao tahaka ny fandevina ny zavina. Zay ilay fifamatorany lalàna ara-teolojia sy ny filazantsara ary samy hita ao anatin'ny liturjia alahady maraina. Io lalàna sy filazantsara mifamatotra io no mandrafitra n'ilay noresantsika teo hoe lafiny sakramentaly. Io zany lay avy amin'Andriamanitra. Sady manindro tsindronanao izy aloha mba ekenao, ibabohanao, fampanota ianao ary anenenanao amin'ny fahotanao. Dia rehefa avy eo amin'izay tambatambazana amin'izay ianao omeny an'ilay famelan-keloka rehefa avy eo. Io ny lafiny sakramentaly. Dia ahoana indray ary ny asan'ny lalàna faharoa sy ilay lafiny sakrifisialy miakatra teo. Dia ny asan'ny lalàna faharoa indray no antsoin'ny loterana hoe asan'ny lalàna ara-tsivily na ara-politika. Zay no fiantsoan'ny loterana azy. Asan'ny lalàna ara-tsivily na asan'ny lalàna ara-politika. Samy mety daholo zany zay anonana azy. Dia misy lafiny anankiroa koa io lalàna ara-tsivily sy lalàna ara-politika io. Ny ray, satria zay natonga tery am-boalohany ny teny hoe mbola isy toyny io. Ny ray ny lafiny ray dia ilay lafiny miakatra. Izany hoe ireo zavatra ataontsika olombelona miakatra. Satria ny asan'ilay lalàna ara-politika sy na ara-tsivily dia mampahafantatra atsika ireo zavatra tsara tokony ataontsika. Mampahafantatra atsika ny asa tsara. Hoe izao no asa tsara tokony hataonao. Dia misy karazany roa zany io asa tsara mpanaoviny lalàna antsika io. Ny asa tsara voalohany iaho teo dia ilay miakatra. Misy asa tsara tokony ataontsika miakatra. Dia tsy hafa fa ny fisaorana sy ny fiderana an'Andriamanitra. Misy ao anaty liturjia tsika ve zay sa tsisy? Fa ny pastorery amin'ny altara dia matetitetika ihany izy miteny hoe aoka isika hivavaka sy hisaotra.
dia miatomboka amin'ny fisaorana tokoa ny vavaka ataontsika hoe misaotra anao izahay ry Andriamanitra raha eo noho nanomezanao an Jesosy Kristy, misaotra anao izahay ry Jesosy Kristy eo, misaotra anao izahay ry fanahy masina. Hita ao anatin'ny liturjia fanaontsika lahady maraina koa io asa tsara ataontsika miakatra io. Misy fiderana koa ve ao sa tsisy? Misy ihany koa ao ireo hira zay ataontsika iombonantsika dia fiderana sy fakalazana an'Andriamanitra. Eny amin'ny hira zay ataon'ny pastora eny amin'ny altara dia misy an'ilay hoe voninahitra any amin'ny avondrindra ho an'Andriamanitra zay antsoina ao anatin'io liturjia hoe gloria, fiderana fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Hita ao ihany koa zany zay lafiny miakatra asa tsara ataontsika lalàna ara-tsivily na ara-politika miakatra izay. Fa ny lafiny faharoa amin'ilay lalàna ara-tsivily na ara-politika dia zao misy koa ny lafiny marindrano. Misy ny lafiny miakatra dia misy ny lafiny marindrano. Io ndray dia ny asa tsara tokony ataontsika amin'ny hafa sy ny zavaboary manontolo. Dia ao amin'ny liturjia tsika ao dia izao koa nendrika isehoany ny rakitra sy ireo adidy maro samihafa ataontsika. Satria ny rakitra, ny asan'ny rakitra ao amin'ny fiangonana dia voalohany aloha ho fampandehanana ny raha ao am-piangonana. Tsy zay? Fa misy ihany koa amin'ireo rakitra ireo andoavana ny karaman'iza. Dia izay ny manahira anahy amin'ny fifoazana. Ny pastora ihany ny fantany. Tamin'ny herintaona dia niteny hoe zanaky ny katekista. Ary dia hitako tokoa io fa tsy omeny fiangonana karama ny katekista. Tsy omeny karama ny evangelista, andoavana ny karama ny mpiasa mpiangonana. Ao anatin'ny pastora, ny katekista, ny evangelista sy ireo rehetra miasa ao amin'ny fiangonana karamaina. Fa tsy ho an'ny pastora ihany. Pastora amin'ny teny fa noho ny amin'ny dadako katekista tsy ekeko io. Ho fanatsarana ny fiaina ny mpiasa mpiangonana no anaovana ny rakitra. Fa dia misy manko tsy mahafoy ho an'ny pastora dia mahafinaritra azy ny mijery ny fiainan'ny pastora mitsipozipozy. Ny zanany tsy misakafo maraina, matory fotsy rehefa alina, zara raha misy atoandro, dia fifaliana ho an'ny kristianina. Eny ny fifoazana, faly amin'izany. Asa tsara atao amin'ny hafa. Ary dia io no endrika isehoany ao. Dia izay lafiny miakatra sy lafiny marindrano amin'ny asan'ny lalàna ara-tsivily na ara-politika izay no mandrafitra ilay lafiny faharoa amin'ny liturjia dia ny lafiny sakrifisialy miakatra. Dia io nahatonga antsika nilaza teo hoe io liturjia fanaontsika amin'ny alahady maraina io misy lafiny anankiroa ao, sakramentaly sy sakrifisialy. Fa izay lafiny sakramentaly sy sakrifisialy zay anefa dia antsoin'ny loterana hoe lalàna sy filazantsara. Satria dia tena misy lalàna tokoa ao ny asan'ny lalàna ara-teolojia zay mampiaiky ny olona ny fahotany. Ary dia misy fanolorana famelan-keloka koa ao ny filazantsara. Ary dia misy ny asan'ny lalàna ara-tsivily na ara-politika koa ao dia ny fiderana, ny vavaka fisaorana, ny fanekempinoana izay ataon'ny fiangonana miakatra sy ny rakitra ary ireo asa tsara izay ataony ao am-piangonana ao. Izany hoe ny liturjia fanaontsika amin'ny alahady maraina dia fampiainana antsika ny lalàna sy filazantsara. Ampiainy liturjia antsika zany ny atao hoe lalàna sy filazantsara. Dia ity misy zava-dehibe anankiray. Io lalàna sy filazantsara io amin'ny loterana no mamaritra ny mahaolona. Ho an'ny malagasy ny fanahy no mahaolona. Fa ho an'ny loterana kosa dia ny lalàna sy filazantsara no mahaolona. Dia raha hovatsika kely ilay zavatra nyresako teo zany dia hoe io liturjia ataontsika isaky ny alahady maraina io kay mampiainanao ny mahaolona anao. Izay ange no asan'izy io ampiainy an'ilay mahaolona anao zany ianao isaky ny alahady ianao. Satria reraka sasatra ny ivelany any mivadika biby ny sasany dia entina ao am-piangonana dia ampiain'ilay liturjia izay mahaolona izay. Io no teolojia ny liturjia fanao amin'ny alahady maraina. Mampiaina anao, mampiaina ahy ny mahaolona ahy. Zay ny fizarana voalohany. Satria zava-dehibe loatra ohatran'izay io liturjia fanaontsika amin'ny alahady maraina io dia izay no mampiditra antsika amin'ny pratikany
liturjia fanao amin'ny alahady maraina. Dia zao ary, satria zava-dehibe ohatran'izany liturjia. Dia mila iainana izy io isaky ny alahady. Miditra amin'ny pratika zany tsika zao ny fizarana faharoa. Fa dia misy kristianina, dia misy mpiandry tonga ao am-piangonana mitabataba. Raha mba mitabataba koa moa tsy maninona fa inona moa ny anaran'ity zavatra malaza kehitriny ity Facebook. Dia misy kristianina mpandray ny fanasan'ny tompo vita batisa somatsara izao ary pio manao mpiandry ny sasany efa mpiandry 20 taona manao Facebook ao am-piangonana ao. Mamerina anao amin'ny mahaolona anao ny liturjia alahady maraina fa ianao no tsy mety ho velomina ho lasa olombelona. Io no manahirana. Mamerina anao amin'ny mahaolona anao ny liturjia fa ianao no tsy mety ho velomina. Ary dia misy kristianina tonga ao am-piangonanao. Salama, tsy marary tenda, tsy marary nify, tsy voan'ny tazo, mahay mihira. Fa manomboka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany tsy mihira. Dia alakotsiny zany hoe ny marary tenda, ny marary nify, ny voan'ny tazo sy ny sisa. Olona salama tsara izao dia tsy mihira manomboka amin'ny 7 hatramin'ny 12 anaovana ny fotoam-pivavahana. Fa dia mangina fotsiny eo, tsy fantatro ny antony. Asa mbola mamisavisa ilay fiainana tsy mahaolona avy any ivelany angaha. Ka tsy miaina ilay mahaolona azy ao anatin'ny liturjia. Fa io liturjia alahady maraina io tompoko. Ny hira tao ao. Isika rehetra tsirairay zao no natao hira azy. Rehefa ataon Jesosy akaizanay mirzata, mirizatra, mihira. Na mahay feo anao, na tsy mahay feo, ataovy mafy any. Fa izay no mahaolona anao mideran'Andriamanitra. Rehefa atao ny ataky ny tompo manaova. Fa misy dia olona 4-5 any amin'ny mpiangona 10 no manao ny ataky ny tompo ao am-piangonanao, tsy manao ny sasany. Ny tena mahavariana azy indraindray dia ilay fifonana zay atao hoe ry Andriamanitra tompo ray ao andanitra ô. Ny feon'ny pastorainy amin'ny altara miaraka micro ihany no heno fa ny any fiangonana tsy heno. Angamba tsy mifona reo fiangonanareo. Fa iainana ny liturjia satria izany no mahaolona anao. Natao hideran'Andriamanitra, natao hivavaka aminy, natao hiaiky helika eo anatrehany, natao hiaiky finoana eo anatrehany. Ka ny fanaovanao an'izay no fidiranao amin'ilay fiainana izay ampiainany liturjia anao. Rehefa atao ny hira, miaraha mihira. Rehefa atao ny vavaka izay iarahantsika manao tahaka ny ataky ny tompo, manao vaby. Rehefa atao ny fanekempinoana, dia manaova ihany koa. Zavatra faharoa dia zao. Tsy isaky ny alahady maraina ihany no tokony iainana ny liturjia. Satria dia io no mahatanteraka ilay fiteny mahazatra ny olona hoe manao liturjia alahady fa dia mangalatra aleo tsy hotoizako alatsinainy. Iainana isanandro ny liturjia. Satria izao no antony isika teo. Ny liturjia dia miivo amin'ilay filazantsara. Ary ny filazantsara dia ny famelan-keloka. Dia andeha ange ovaka itsika ny bokin'ny fitomaniany. Fitomaniana toko fahatelo. Fitomaniana toko fahatelo. Ny andeniny 2 sy 7. Fitomaniana toko fahatelo. Ny andeniny 2 sy 7. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny famondram-pony Jehova no tsy nahalany ritra antsika fa tsy mitsahatra ny fiantrany. Andininy 7 isika rehetra no miredona azy. Vaovao isamaraina izany lehibe ny fahamarinanao.
izany hoe vaovao isamaraina ny famondram-pony Jehova, vaovao isamaraina ny famelan-keloka, vaovao isamaraina ny filazantsara. Ka raha vaovao isamaraina ny filazantsara, raha vaovao isamaraina ny famelan-keloka, dia hoy isika hoe ilay famelan-keloka dia tsy azo sarahina amin'ny fiekekeloka, tsy azo sarahina amin'ny asan'ny lalàna ara-teolojia. Raha vaovao isamaraina zany ny famelan-keloka dia tokony vaovao isamaraina koa ninona? Ny fiekekeloka. I Lutera raha teo dia efa niteny fa ny adama ela ao anatsika dia tsy maintsy vonoina amin'ny nenina sy ny fibebahana isa-taona. Ay moa, isan'andro. Vonoina amin'ny nenina sy ny fibebahana isan'andro. Ny tenenako an'izay ange dia eto Akarmalaza ihany vao mibebaka ny sasany. Mandritra ny fiainana ao anatin'ny ray taona izy tsy mibebaka. Tonga eto Jesosio. Isan'andro no iaina ny fiekekeloka. Ary tsy miakatra ihany, tsy hoe miaikeloka eo anatrehan'Andriamanitra ihany, fa miaikeloka eo anatrehany olona koa, fa dia misy kristianina. Dia mazoto izy niaikeloka eo anatrehan'Andriamanitra. Dia mifona aminao ao Andriamanitra, dia mifona aminao ao Jesosy, dia mifona aminao ao fanahy masina, dia tsy anao koa. Tonga ny an-tragnony izy piapa amin'ny vadiny. Fa sady miaiky heloka eo anatrehan'Andriamanitra no miaiky heloka eo anatrehan'ny olona. Ny fanaovana izany no maha olona. Ny olona tsy miaiky heloka dia tsy olona. Dia asiako mafy ny lehilahy eto aloha. Satria dia misy lehilahy samy miteny lehilahy zany rangahy tsy miaiky heloka. Ny tena lehilahy dia miaiky heloka. Fa ny lehilahy tsy miaiky heloka tsy fantatro asa angamba sarin-dary. Mety maivamaiva anazy zay. Tsy olona. Ny olona tsy miaiky heloka. Ianao zay nanafitohina ny vadinao, nanafitohina ny zanakao, nanafitohina ny ray aman-dreninao, nanafitohina ny mpiray-tam-po aminao, nanafitohina ny mpiarabelona aminao. Ny tena lehilahy miaiky heloka. Ny tena vehivavy miaiky heloka. Ny tena ray aman-dreny miaiky heloka amin'ny zanany. Ny tena zanaka miaiky heloka amin'ny ray aman-dreny. Ny tena mpiray-tam-po mifampiaiky heloka. Ny tena mpinamana mifampiaiky heloka. Fienkekeloka isan'andro. Eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny hafa. Satria vaovao isamaraina ny famelan-keloka, vaovao isamaraina ny filazantsara, dia vaovao isamaraina koa ny famelan-keloka. Fa dia misy ane dia sady mifona eo anatrehan'Andriamanitra no mifona eo anatrehan'ny hafa. Zany hoe miaiky heloka eo anatrehan'Andriamanitra, miaiky heloka eo anatrehan'ny hafa. Vita nini? Fa tsy mamela heloka. Ny tena olona dia mamela ny heloky ny hafa. Rehefa mirava eto, antsoy vadinao agny Antananarivo agny igny, mifona aho baba. Raha ohatra ianao ny diso. Fa raha izy indray no diso ka mbola entinao eto lay alahelonao noho ny fahadisoany, dia antsoy izy hoe mamela ny heloka aho baba. Raha tonga ao moa izy dia vao maika tsara, atony izy dia avelao ny helony. Fa ny olona mahay mamela ny heloko ny hafa, io no tena olona miaina ao anatiny liturgia. Manaraka dia zao, satria vaovao isamaraina ny famelan-keloka, vaovao isamaraina ny filazantsara, dia tokony ho vaovao isamaraina koa ny fisaorana an'Andriamanitra. Fa dia misy kristianina saka, kristianina piso, meo. Rehefa mahazo tsy misaotra. Ary eto Akarmalaza no ahitana an'izany.
firifiry ny ataka mandeha eto fa araho maso tsara moa fa ny fisaorana ao anatin'ny vavaka zay atao eto zara raha misy 0,000000001%. Vaovao isa maraina ny famelan-keloka atolotr'Andriamanitra anao maimaim-poana ao am Jesosy Kristy. Misaora azy, misaoran Jehova rifanako, sy zay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina. Dia tanisainy mpanao salamo ao ny zavatra isaorany an'Andriamanitra. Mba mahaiza koa misaotry fa aza kristianina na piomana na piandry saka na piandry piso manao meo lava fa misaora koa. Dia efa voakasiko teo ihany izy ny fiderana satria vaovao isa maraina ny famelan-keloka, vaovao isa maraina ny filazantsara. Dia ahoana hoy ny mpanao salamo, mirafirambao an Jehova. Za de mino fa misy banderole zay ao andemakao, banderole ny Mario. De mino aho zao fa vao nahita ny fotsiny masony sasany de nivoaka ho azy lay hira maninona lakle moa. Satria de misy kristianina de za tompony lakle, za tompony lakle, izay no tsy afaka ao ambavany. Voalohany aloha tsy anao ny tompony io fa Jesosy. Ary ny faharoa tsy mideran'Andriamanitra zany fa mideran'ny mpihirany zao tontolo zao. Vaovao isa maraina ny famelan'Andriamanitra ny helokao, mba ataovy re tompoko ny Jesosy akaizanay, mba ataovy isan'andro re tompoko ny asa manadino. Tsara nereo hira reo, ny mba hafaingana re rimino zany tsara ne zany, ny endrey zany hafaliana zany tsara ne zany. Fa de variany ianao, fa de ny hirany zao tontolo zao no tsy afaka ao ambava ny kristianina maro. Zany hoe tsy miaina amin'ny mahaolona azy, fa ny olona miaina amin'ny mahaolona azy, miaina ny liturgia isan'andro, dia ny fiderana an'Andriamanitra no tsy afaka eo ambavany. Manaraka de zao, satria vaovao isa maraina ny famelan-keloka, vaovao isa maraina ny filazantsara. De vaovao isa maraina koa, satria zay zavatra andresako zay lay miakatra. De vaovao isa maraina am'izay koa ny asa tsara ataotsika isan'andro. Fa ny mahavariana manko de zao, misy kristianina, misy piomana, misy piandry. Aleo mba hotonony koa ny pastora fa mety misy ny sasandrao tsy voatonina teo mihitsy ny pastora. Asa ratsy isan'andro vaky zao no iainana. Fa de firifiry ny kristianina manompa vararaka, firifiry ny kristianina mijangajanga, firifiry ny kristianina mangalatra. Ary zaho mino aza fa nangalatra ny entan'olona tao Andranobe io kristianina vita batisana io. Raha vita batisa ianao nangalatra an'io, mipodia malaky. Fa asa tsara isan'andro no atao fa tsy asa ratsy. Ary de io ane no mampahantra an'ity firenetsika Madagasikara ity, satria de manao asa ratsy aby ny kristianina rehetra eto Madagasikara. Tsisy manao asa tsara. Raha isika rehetrarehetra izao no samy manao asa tsara, tsy manao corruption, tsy ho foana ve io? Fo isika rehetrarehetra izao neny manao anazy io. Araka ny voalaza teo zao de fa misy manao corruption eto Ankaramalaza. Ao fa hofaiko ny tranonao ranga. Asa ratsy. Eto mitoby anao de hampanofa trano sy hanambitamby olona hanofa trano. Asa ratsy. Miaina isan'andro amin'ny asa tsara. Izay lay fiainana ny liturgia eo amin'ny fiainan'ny fiangonana. Izany hoe raha hofitintsika sahady ny zavatra voalaza teo de zao, mampiaina antsika ny mahaolona antsika ny liturgia amin'ny alahady maraina.
ka tsy vitany iainanay amin'ny alahady ihany, efa zava-dehibe aloha ny fiainanao azy isaky ny alahady. Satria dia araka ny voalaza teo, misy ireo na io alahady io ihany aza efa tsy iainany liturgia. Zava-dehibe ny fiainanao ny liturgia isaky ny alahady ianao. Zany hoe ny liturgia ataontsika amin'ny alahady zao zany dia mino afa hiredona ny hira, hiredona ny ataka nampianaran'ny tompo, hiredona ny fanekemponoana zay atao eo, satria dia hira mafy aby ny zanaky ny fifoazany, satria fantany zay ny lanjan'io liturgia fanaony alahady maraina io, fa tsy zavatra maivana io, fa tena zavatra mavesatra, zavatra tena mafonja iainana. Ary tsy vitan'izany fa iainana isan'andro, satria araka ny voalaza teo, vaovao isa maraina, vaovao isa maraina ny famelan-keloka, vaovao isa maraina ny filazantsara, dia mila vaovao isa maraina ny fiekekeloka, eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny hafa. Dia mila vaovao isa maraina ny famelan-keloka, ny famelanao ny hafa. Mila vaovao isa maraina ny fisaorana zay ataonao an'Andriamanitra. Mila vaovao isa maraina ny fiderana azy. Ary vaovao isa maraina ny asa tsara izay ataotsika. Satria ny fanaovantsika an'izay vaovao isa maraina izay no fiainantsika ny liturgia eo amin'ny fiainantsika. Ka raha resana ny hoe liturgia eo amin'ny fiainan'ny fiangonana, dia izay ny fiainan'ny kristianina tsirairay an'io liturgia io eo amin'ny fiainany isan'andro isan'andro. Ary dia io no fiainana ny batisa, io no atao hoe fiainana ny batisa. Izany hoe ny olona vita batisa rehetra naterak'Andriamanitra ho zanany indray, izay ilay fampifandraisako ny lohatenitsika amin'ny ritualy anankiray dia ny batisa. Ny kristianina vita batisa rehetra naterak'Andriamanitra ho zanany dia manana fiainana liturgika, io zany no fiainana. Ary ny bokin'ny Romana koa dia mampianatra antsika an'io, tsy izay? Tena boky liturgika ny epistily ho an'ny Romana, araka ny nanazavana azy tamintsika tamin'ny maraina. Fa ny tapany voalohany, toko voalohany hatramin'ny toko 12, ny lafiny sakramentaly, manomboka eo amin'ny toko 12 hatrany amin'ny toko 15 kosa, eny hatramin'ny toko 14 aza, satria fanaovam-belomany aho dia ilay lafiny sakrifisialy. Ka hoy ny mpampianatra tamin'ny maraina hoe ny kristianina ozy dia mila miova n'io boky io. Dia mifandray tsara ny zavatra resahina eto. Ny fiainan'ny vita batisa ny liturgia, ilay fiainana liturgika ny vita batisa dia fiainana ny epistily ho an'ny Romana. Ary izay fiainana ny epistily ho an'ny Romana, ny fiainana ny liturgia fanao amin'ny alahady maraina isan'andro, zay no fitinina amin'ny fanevantsika hoe fiovana na fanavaozana ny saina. Ka dia miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra. Mbola hivavaka isika. Saotra anao zahay Jesosy eo, no ny famindramponao aminay izay vaovao isa maraina isa-potoana. Saotra anao zahay, fa tsy mendrika izany zay nefa dia tolotrao maimaipoana izany noho ny amin'ny Jesosy Kristy zanakao. Ka dia mangataka aminao zahay ry fanahy masino, ampio zahay mba hiaina ny liturgia eo amin'ny fiainanay, tsy amin'ny alahady maraina ihany, satria na ny alahady maraina aza tsy vitanay ny miaina azy, fa oka mba hiainanay isan'andro eo amin'ny fiainanay mandrapodinay any aminao, ka hiredona ny liturgia mandrakizay miaraka amin'ny anjely. Izahay ampianaro anay mba hiainanay izany liturgia izany eo amin'ny fiainanay, ka hitondra fiovana ho an'ny sainay, hitondra fiovana ho an'ny tokantranonay, hitondra fiovana ho an'ny fiangonanay, hitondra fiovana ho an'ny firenenay, hitondra fiovana ho an'izao tontolo izao. Ka izao tontolo izao mihitsy ny zava-boary rehetra mihitsy no idera sy ankalaza ary anao firam-baovao anao, Andriamanitra zay mpahary anay. Mamindrafo aminay, mamelany elokay, fa amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahanay. Amen.